De io le tonga am'le tenintsika malagasy hoe isika nanatena nanaterakira no nilaza tsy mahay, de mijery fotsiny ah ka rehefa za zany terenareo ohatran'io zany le izy, de atreonareo ary zany ko ianareo no mizaka an'io. Fa ny tena mampalahelo de hoe le firenena de isan'ny firenena raha zany hoe ho voaverina ve ny vola sa tsy ho voaverina ny vola, fa misy tombony ho azy ny fahatrantsika. Ary inona le tambiny ny fanekena an'io? De ny tambiny de hoe ye io ary nareo zany zao fa ekena ary zany ny mahafilohan-drahanina zay, tsy miraharahan'zany hoe efa tsy malagasy tsony ve io, nadio sa tsy nadio ny fidianana an'io, tsy te halalan'zany zay. Fa ny anay ny ilanay a de tsy mikitikitika ny tombotsoanay, tsy andrebireby anay am'zay resaka olana samihafa, fa raha ny sitrakay zany de eo nareo aloha hijanona ho fitaovana ampiasanay firenen-dehibe ihany. Raha tsika iza moa isika malagasy ve de mieritreritra fa ny malagasy 28 tapitrisa de azo tombony amin'ny fitantanana izy io? Ary rehefa nyresahana hoe ny resaka lalàna, samy milaza ho manara-dalàna daholo moa ny eto Madagasikara ty. Aa zay manara-dalàna e, io rehefa tena jerena amin'ny soratra io, tena tsisy tsy manara-dalàna zay, manara-dalàna daholo ny zavatra rehetra eto Madagasikara. Ary raha mbola misy ny azo takonina de takonina, raha mbola misy ny azo afenina de afenina. Ny malagasy efa zatra an'izany e, sy ireo na hanafenana an'ity, ireo na fantatra an'ireo ary afaka 5 taona, hoe tsy 5 taona raha moa fa afaka 9 taona taty aoriana, hoe aa za ange efa tamin'ny fotoana ohatran'izao nefa tsy malagasy, fa tsisy tsy maninona no ataon'ireo eo, za efa nitantana teo, nangina ange ireo e. Tadidiko tsara ny tenin'ny Heninkaja Rakotomanantsoa teto tamin'ny nanombohan'ny fandaharana angaredona hoe nandrakandrama, ankoatra le andrakandrana nyresahany teo amin'le hoe andrakandrana ara-politika teto Madagasikara, de le mpitantana mihitsy ny manao andrakandrana ny vahoaka malagasy: andao aloha andramana tsy anara-dalàna kely ohatran'izao, manahoana, hiteny ve reo sa tsy hiteny? Tsy miteny reo. Andao indray andramana atao ohatran'izao indray, de tsy miteny reo. De nakany nakany nakany, lasa niopapana rehefa avy eo le fanararaotana le malagasy tsy niteny. Ka io rehefa tsy miteny ianao de misy ngeza ohatry ny vatolampy ve hoy ny malagasy, fa rehefa tsy miteny de angerezan'ny vorona. De eto tsika mianakavy olona manam-panahy sy manan-tsaina fa manaiky ny zava-mitranga sy ny zava-misy hoe efa tsy mandeha araka ny tokony ho izy io, ary atsapa fangirifiriana. Efa fantatra mialoha ange le zavatra hitranga, fangirifiriana indray mandritry ny 5 taona. Fa samy mijery, aa avelao rangahy de efa andeha am'zany a, ohatry ny hoe sanatria.